Mbola manahirana ny sehatran'ny tsy fandriam-pahalemana eto Madagasikara na dia efa misy aza ny ezaka ataon'ny zandarimarim-pirenena raha tsy lazantsika afa tsy ny famongorana ny asan-jiolahy sy ny asa ratsy samihafa ho an'ny faritry Menabe manokana dia nikandoa ireo tompony andraikitra mifanandrify amin'izany ny jery ny azo atao rehetra momba ity. Ny faran'ny herinandro teo no nidina hifotony jeneraly Rakoto Arson Antony avy eo amin'ny foibe mpibakionany zandarimaria sy ny kolonely Itibar Otman avy eo amin'ny sekretera mpanjakana nyona tamin'ireo ankolafikery rehetra. Nahitana ireo mpitondra fanjakana notarihany lehibe mifaritra sy ny solombavam-bahoaka ary ireo fitondra mpiaramonina misy any an-toerana izany. Nandritra ny dian'ireto hiraka manokana nalefan'ny sekretera mpanjakana miadidiny zandarimariam-pirenena ireto tany amin'ity faritra ity dia naneho ny ampony ireo vahoaka fa vonona nome tanana ny zandarimariam-pirenena hiady sy anao azalambo ireo dahalo. Nafana ny ady hevitra nentina nandrafitra ireo paikady arahana ny anjehana ireto dahalo ireto. Nandritra izany no nanehoan'ny vahoaka sy ny mpitondra fanjakana ny ampony izy ireo naneho ny fahavononana miaraka amin'ny zandary hiady sy andresa ireo dahalo. Antenaina izany fa ena ny asan-dahalo amin'ity faritra ity satria efa mahatsiaro ny vesatra izany ny mponina ny toerana.